Ya, magnano mbala tsara antsika jiaby amin'ny folakandra ty. Folakandra mahafinaritra, masoandro mibaliaka, antsika jiaby mahay fa masoandra zegny raha ilaigna amin'ny vatategnantsika dia ny vitamine D. Asabak khair Wassalam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zaraiko telo koragnantsika niany, efatra ataoko tsetsatsetsa tsy aritry. Donc aleo commencer-ko amle araiky fahefatra. Teto za navy nivolagna, teto za navy nagnazava, nisy moment nihorohoro, nangorohoro, ni-tremble, nisy tremblement de terre tao amy lapa Iavoloha. Nomoaly Omaly hariva, mbola nisy ndraiky ary nimpody ndraiky zegny tremblement de terre zegny na hoe horohoro tao amy lapa ta Iavoloha tao zegny, mbô regnintsika io fo fôtony fagnindroe zegny fagnitelony donc mety agny agny e. Hoy izy izy nivolagna le ngiahy député-n'i Fianarantsoa hoe jamais deux sans trois. Ke asa rahalahiko député-n'i Fianarantsoa, andeha eo moa i jamais deux sans trois anao ty, koa ny firorohagna nisy, ny zava-nisy tao amin'ny lapa Iavoloha zegny, fa io tsika mitandregny tohiny, fôtony tsy sakindreo aboaka ino marigny raha nisy tô, fa indroe zay hozy aminareo, abôka eo Raha tsy maintsy ambaranay anareo eto fa mandeha koa agny, ndray izy honohono fa raha misy, fôtony rô samby rô ao fo nagnaboaka dossier ty, naharegnesagna dossier ty. Fa ndre izy magnano zegny ndraiky zay tsy tirenareo bôko zay tsy forcenareo aboakanay izy aboakanay tsy aboakanay izy tsy aboakanay fa izy tsy maintsy volagninay amy vahoaka ary tsy maintsy ampahafantarinay vahoaka, tsy faly anareo mamalia fa zatra anareo fitondragna ty ne mamaly fa nareo mamaly ambotingerogno. Mamaly amin'ny akory atao. Ndre pays jiaby na madiniky na maventy mondiaux fa mahay le toe-tsaignareo, toe-tsaigny tsy mendriky ary tsy natao hitondra. Ino raha misy? Nanjary natao concours entre Ravatomanga, Taingilotro, ndraiky ingahy Andry Nirina Rajoelina, Rajojo, ty resaka rebelle ty. Aleo ataoko hoe rebelle parce que ingahy Ravatomanga, Taingilotro fa hitantsika fa haintsika fa fantatsika mianakavy. Managna missile nany izy ary mampiasa, zegny ny mahagaga, mampiasa ny filamatry ny tafi-bahoaka ny hoe geriatrika. Donc antsika jiaby mizaha hoe mitandregny hoe nandiniky hoe. Izy ty mananjary nisy fitondragna roe i Madagasikara, tsy hoe nisy fitondragna roe Madagasikara fa reo magnano sary gôgo, magnano sary draba ary magnadraba antsika vahoaka, magnano vazaha mody miady, fa raha ataondreo io, reo tompony fo mitsinjaka. Araiky nanangana missile-nany rebelle mampia- mampiasa ny filamatry ny tafi-bahoaka, nefa ny ambadika ato antsika manana officiers généraux tsy haiko n'ino asandreo, tsisy masaky mivolagna hoe agnatin'ny lalàgnan'ny tafi-bahoaka moa ny fisian'ny missile, milisy azafady, milisy na rebelle ka mampiasa filamatry ny tafi-bahoaka, antsika jiaby samy mandiniky, ke zegny naviako tary nivolagna aminareo hoe mihozongozogno, misy horohoron-tany amy lapa ao, misy rano poko tao, misy raha mandalo ao, tsy indraiky tsy indroe fa indroe nandalo zay tegna tifi-baratra e, ke tsika miambigny jamais jamais 203 an'ingahy solombavambahoakan'i Matsiatra ambony igny faritry Fianarantsoa igny hoe aia ma hitontognan'ny jamais 203 anao ty monsieur le député, hoe atsika ataon'ireto fitondragna reto ping pong na hoe balle de tennis na hoe balle de ino koa ivolagnako izy volley, pan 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 eo nefa reo mitsinjaka raha ataondreo reo tompiny fo, ino no tiako volagnina? Amy fotoagna zio koa tsaroantsika tamy 26 juin antsika nahita ry kirimaso Taïwan sy ny Taïwan sy ny Taipei nilahatra tamy 26 ny maramilandreo. Nazahoagna vaovao rô igny, nazahoagna vaovao rô igny tsy honohono ô amindreo officiers généraux nazahoanay vaovao, kaiky rô igny nandesin'ingahy Rajoelina navy eo nanapenana masontsika hoe ah! Nagnano 26 juin 65ème anniversaire ny indépendant ry kirimaso, diso kôty antsika, amy fotoagna zao raha misy Izy koa ingahy Ravatomanga nanangana, namorogno ary nikaiky ny tanora mazoto hagnano misy milisinany, nagnano ninany koa ingahy Rajojo d'Artagnan ato mampiofagna mampagnano formation. les généraux, les officiers sasatsasany ho tireur d'élite, sniper. Asa azonareo raha tiako ambara. Atsika mikoragna azy io tato tato après 26 igny nanjary nisy fampiofagnana atao amin'ny officier na ry généraux na ry tsy haiko reto colonel tsy haiko commandant tsy haiko n'ino reto sasasasany hoe amiagna formation tireur d'élite sniper, ô ry zalahy agny niafarany le tafi-bahoaka. Agny niafarany le hoe tandroka hiaro ny vozony, agny zegny niafarany le hoe natao varoboba ny fagnamiagna généraux sy ny kôlônia- kôlônely. officieux et cetera non non aza ny lohasaha mangina zava fa Zagnahary an-tampon-doha razagna mizaha ino tiako ambara dikan'izegny bôka mazava ho azy ry vahoaka ny hamono antsika vahoaka mihitsy Tadiavin'ity fitondragna ty atao, matoa niany nisy ny formation andeha-panaovagna tireur d'elite, sniper, ny généraux, ny officieux à Madagascar. Ka teto zay navy nikoragna, navy nivolagna, na za na zandry Joachim hoe karakôry ma nataonareo navy généraux, karakôry nataonareo navy officieux tsy formation, tsy stage, tsy nino. Nefa nareo généraux officieux dikan'izay baka oleky agnomby nagnantsory sarety nindreo ndraiky agnomby miposy sarety, mahagaga mahalany fagnahy. Tsy dahalo ary iadivanareo Tsy mpangaro paosy ndraiky mpandrava olo ndraiky mpamono olo nalefanareo amin'ny ambario be ao renforcer-nareo gendarme ao tsy ampy effectif lava isaka anao mikaiky ah tsy ampy effectif ah tsisy tômôbily na hoe tsy le lalagna RN 4 national jiaby misy dahalo manakagna tôbily io renforcer-nareo non andeha mpagnano formation tireur d'elite Ho sniper andiaro fahignana fianakaviagnanareo f bravo bravo ataova forogna tsangana sniper ataova milisy rebelle ambadika ato. Hum. Mampalahelo. De mbola misy masaky le général sa le généraux sasany hoe oh za minisitry ny fila- filaminam-bahoaka, oh za minisitry ny défense, oh za président ny assemblée parce que za général. Mon oeil. Za fa ela teto nivolagna, vous etes tous des généra- généraux du sang long et des officieux du sang long, fa nareo k'aza mivolagna ke ah zay miaro vahoaka, anareo miaro fianakavian'i Rajoelina mianakavy, tsy vitan'izy dimy mianaka, plus fianakaviagnandreo na baka amy rafozany na baka amy reniny na baka amy babany. Fa nareo tsy miaro vahoaka, aza mavandy eto. Karaha zegny koa agnilany ato, Tainkilotro Ravatomanga, zegny olo mitia tanindrazana, milisy rebelle andeha atsangana anao amy tanàna, Barbo agnaran'izegny. Ny mampalahelo anie. Ny tanora andeha ataonareo takalon'aigna, ampidirinareo raha tsy tokony hidirana, amenareo raha tsy tokony hohanigny, tsy trefy trotrofigny, donto jery de magnaratsy fatao, zegny olo tia tanindrazana, zegny olo mitia vahoaka, bravo, bravo, ke normaly an-dapa ao koa mangorohoro, koa misy tremblement de terre ao fa Andray poany fotsy atsika. Za tsy mahay zo Hiroshima na Tchernobyl. Fa mafana mafana ny raharaha am'izao fotoagna zao, tegna mafana. De ino zegny asan'ireto tafi-bahoaka na ny bani na ny bana an na amy semipi na amin'ny rn tsy haiko rn sept tsy haiko rm sept tsy haiko rm ny ino jiaby asandreo io basy ravagna nareo koa fa andeha hagnano sniper Ravagna Ravatomanga Tenkilotro koa fa nanangana milice nany de aleo hifamoha ny faty eo e! Izy koa amin'ny Ambaribe ao tsika mikoragna azy eo io feno. Milisin'i Ravatomanga. Feno. Matoa boka anao zalahy mampandeha magnampy formation na stage tafiky ny vahoaka, dikan'izay boka anao tsy matoky tegna. Tsy matoky valeur anao anao zalahy. Fa enao raha tsy leonao mialà. Fa aza vahoaka ampidirinao mamay nefa ny anao ny kely antsy. Matoa anao mandeha mandrava taninay, midrika en force fanagnanay, milisy andesinao dikan'izay anao tsy matoky valeur anao zalahy. Fa ny mampalahelo vahoaka tsy mety tonga jery. Zay raha nivolaniko afakomaly tam vahoaka ny Ambaribe sy ireo vahiny navy nizaha Soamaroa, za tsisy raha volaniko momba Soamaroa. Fa raha nisy tantanananay teo nampalahelo za hoe le vahoaka tegna voabado, nabadoigna, nandevozigna ary handevozigna. Andeha hihetsika. Jusqu'à les anciens artistes mpihira ndraiky fa mivolagna hoe andeha hihetsika ty, andesinareo ia Madagasikara ty, ataonareo ino Madagasikara ty. Fa matoa volaniko teto matetiky hoe atsika magnano caleçon na string, atsika magnano patalon na la zipo, dikan'izay misy hegnatra am-pory, fa ry zalahy reto tsisy hegnatra am-pory ay, kabesondreo fa tsisy. Fa reo zao bateau sans boussole, mila mandeha fo, botry botry miambigny lay, mila miambigny tsiko fo, botry misy lay miambigny tsiko, zay fampandrosoana, zegny honneur. Voninahitra ndesinao nandeha nampidriky sadika aminay Madagasikara io, andeha angala baraka zay, rango fa ela zay volagna zegny teto, andeha angala baraka antsika anie dian'ny zalahy Rajoelina nampidriky sadika conférence quarante cinquième ny sadika amintsika io, izy bôka io. Atsika jiaby samy magnontania, magnapitraha question. Nahagaga tamin'ireo nitety Madagasikara nagnapetraka samboadin'ny député-ndreo na samboadin'ny maire-ndreo tsisy interdiction fa ny any olo indépendant mila agnapetraka samboady amy tanàna nahalany izy tsy halabato karaha anareo halabato anareo bakay mandatsaka pas interdiction ary tsy magnazo magnapetaka samboady ha lerinareo magnano anareo tsy mahatsapa fa leran'ny olo hagnano fagnapitagna samboady amy samedi oh tsy azo atao parce que misy conférence ny sadika oh tsy azo atao parce que à Majunga misy tsy haiko n'inona sportif ny entreprise olo tsy tseky zio fa tsisy olo tseky fa zay eky aza kadalegna fa anareo fa mavozo fa vozoagna jiaby zegny. Akory ma ataondreo tsy avozo? Ry moutarde tsy haiko serum mivadiky ry did- ry daddy an, aia moa ry asimo kely regny, ry akorano ry nina député, akory ataondreo tsy avozo? Mavozo mangôrôro rô. Za tsy ary nahita ke olo andeha agnamboatra agnapetaka samboadinany atao interdiction. Fa lerinareo nagnano nareo ndraiky non tsisy interdiction. Andesinareo eo ma tanàna ty e. Hum. Ataonareo ino ma zay ety e. Fa tsy mahampy anareo koa dahalo ndraiky maro felagna. Mamono vahoaka mandrava vahoaka eo ndray io tsy voasakagna anareo. Anareo ndeha nangana sniper, oh milisy, n'importe quoi. N'importe quoi! Zegny anareo misy jery, zegny anareo mitia tanindrazana, zegny anareo mpandroso tanindrazana, sniper andesinareo amy tanàna, milisy atsanganareo amy tanàna. Za koa vahoaka, asaiko mirodogno koa rô. Dahalo reo. Aleo mitsangana koa nareo dahalo, rodogna koa reo sniper ndreo ndraiky milice ndreo io. Fa heureusement baka reo dahalo reo fa voavanga vola. Zio boka vola raha jiaby a Madagascar ao vola fona koa fa tsisy vola mipitraha amy droite nao mangala coin. Zio anao ndre mangery ndre mamany anao koa fa tsisy vola. Mangirihy kilaoty mamalia ny patalogno point barre. Mampalahelo, tegna mampalahelo. Za nivolagna matetiky teto, ndre anglisy Ndre vazaha nanjanaka antsika teto talohan'ny antsika nagnahazo fahaleovantegna antsika tsy nagnaraka karaha zegny. Maro ray aman-dreny nifandimby nitondra teto ary misy ny général, misy ny officieux tsy nagnano toe-tsaignanareo io. Ke za mitodika aminareo vahoaka. Raha misy amintsika ao zegny, zegny olo tianareo vahoaka, ah maminay président, ah tianay Ravatomanga, ah zegny hoe, allo bravo, za ne tsy za ne tsy akory, za magnano bravo fô, asiako tefatefaka. Koa iza ndreo? Mampalahelo. Toe-tsaigny tegna toe-tsaigny jilamboto jilambavy jiaby. Za tsy mavozo ireo mamono môtro, mitao koa reo magnano. Ampanongà koa ny faikindreo volagnindreo reo misy ny faiky ny faiky, za tsy raha mavozo ny faikindreo. Raha marigny marigny fo. Za fa nivola, za zoky be za tsy magnasitriky raha vahoaka, parce que za zana-bahoaka fa za tsy zana-bôla, na hoe za tsy mpitiraoaka ke andeha commandina agnabon'ny laka de mandobodo, non, vahoaka mamiko, mamiko vahoaka ary vahoaka tiako. Hainareo dikan'ny sniper zegny? Milice zegny, rebelle zegny? Sakinareo mandeha manangana raha karaha zegny a Madagasikara? Maro olobe edy anareo io fa foagna e, tegna foagna, tsy amy jery, tsy amy fagnahy. Ino amizay raha ataondreo reo mamorogno raha jiaby io, manangana raha jiaby io ry sniper sy ry milisy rebelle aby reto, avy kabaro, atsika mikoragna azy eo io, za nivolagna taloha tary hoe mangozohozo mangôrohôro. tremblement de terre milapa ao, aboakako anareo baka ao amy Facebook-naka ao baka io, fa misy olo kindrendreo karazany efatra ao hoe andeha hanolo place-ny ingahy Rajoelina. Ino raha misy? Misy olo efatra ao. Aroe taminazy io fa nambarako anareo teto. Côtier aroe. Izy io reo nanjary efatra ozy aminareo. Ambarako anareo eto agnarandreo bôkô publieko amy mur anakahy ao reo efatra io baka eo. Tsisy olo araiky pare. Ary ino hevitrindreo? Hoe mila agnapotiky hoe andrava zay amin'ny MRFM zay tsy voaravagna anareo. Za zokibe mikogno tratra, za mitariky ro io tsao tsy hainareo, zehe tsy voaravagna anareo. Atsangana fulany, atsangana rebelle, zay tsy voaravona, zay tsy hiady aminareo, razana ndraiky ndragnahary fo vavanay ankininay, fa zay tsy hiady aminareo, fa ataova fo raha ataonareo fa nareo mitiligny io fo, bôkô nareo mitiligny io, lavilavitry tany itilignanareo. Fa zay amin'ny MRFM zay tsy voavadikinareo boko zay tsy ravagnanareo ndre n'ino menace ataonareo zay. Azovy aby reo olo efatra reo tognoniko aminareo numéro un. Johary Rajobson. Atsika jiaby mahay Johary Rajobson zegny. Ambassadeur antsika Maroc. Monsieur l'ambassadeur, peuple malgache, antsika teto za nivolagna, teto za nikoragna, teto antsika jiaby nahita hoe Vavan'i Rajoelina tamin'izy ta Maroc hoe andefa zaza gasy hianatra Maroc. Nagnano tous les moyens le ray aman-dreny zegny managna ny managna, zegny ny afaka andefa zanany tamin'ny fotoagna igny nandefa zanany nandeha Maroc. Mba hianatra karaha zanak'andreo nandeha ta frontière Suisse e, nandeha tsy haiko taia e, Europe e, n'ino raha misy après? Oh rembourser-gna vôlanareo ray aman-dreny zay mana- aia vôla rembourser io? Monsieur l'ambassadeur de Maroc e, aia vôla ni-rembourser-nareo ny an'ny ray aman-dreny Zay nandefa zanany nandeha nianatra Maroc, nahavita ireo tsy haiko ireo ndray bourse tsy azondreo. Ny an'ny ino raha misy anao Johary Rajobson hoe aposy karaha laka na godona aposy andeha hagnano n'importe quoi Madagascar hoe hilatsaka ho président. Nde ambassadeur to tsy voajerenao. Voalohany zegny Johary Rajabson. Faharoe mampalahelo za zalahy ty. Ah za koa place-nao aza malà, za tsy mandeha. Nde rano to tsy voareglenao problème-n'ny rano. ndraiky fahadiovagna a Madagasikara ary izy agnisan'ny le faharoe andeha ho alefa hagnano candidature en cas où misy referendum na fiovandra tampoka eo na amy 2028 azovy izy io Roland Ravatomanga, cousin n'ingahy Ravatomanga, Taingilotro, minisitry ny rano sy ny fahadiovana, ndre Madagasikara maloto, Ndraiky olombelogno tsy miseky. Rano tsy voa gérer-nao eky, anao ndeha gérer Madagascar. Roland Ravatomanga. Ata rouleur. Fahatelo fa navy nambarako anareo teto hoe ikendry rô hoe baka ampalemy atsika côtier mba nasiandreo côtier aroe ô. Fa navy nambarako anareo teto raha zegny. Tsy azovy fa ingahy zandrilahy totakely na hoe Justin to- Tokely ata Tobe, anglais bôka mivolagna Toby, anao nata Tobe. Justin, atsika jiaby mahay izy président ny assemblée nationale ny Madagascar, ndre amin'ny assemblée ao zalahy tsy voa gérer-nareo, amin'ny assemblée ao mikorontagna ambony ambany miady an-tragno ny mpanohagna fitondragna, sambava tsy voamboatranao en tant que anao président ny assemblée. Faritry Sava ndraiky nagnanaovan'i Ravatomanga depot ny fasy mainty tsy voa gerenao eky, anao ndeha gérer Madagascar ô Justin Tokely e, ata Justin Toby na hoe Tobe. Mba zahava lalagna tokony asiagna vity havako ô! Ndre assemblée ely io to tsy leonao tsy voabaikonao, ça va tsy voatentigninao tsy voaharonao ny vahoaka, ary iza ndeha hagnano Madagascar ho président ne? Hum saribahidy ô rô zegny, subohanallah. Président ny assemblée fahatelo, fahaefatra, aiaiaiaiaiaiaiaia, eto ny grave, araiky fahefatra ty, za tsy haiko tsy tokiky. Andrany anao mavita magnamboatra RN6 za mala. Ndraiky anao mahatafimpody pont-nay mahavavy ndraiky pont-nay maha Ifasy. Abôkô nilamigny tsisy ôlaôla sécurité publique ny faritry avaratra. Eo za masaky mivolagna fa anao mety hitondra Madagascar. Ndre anao mbola DG Solimafo, Solima nalafonareo, Bemolanga nalafonareo, Tsimiroro nalafonareo, Kartalama izy naty ary. Niany anao ndilingilingy andeha hagnano candidat président parce que anao hoe côtier baka zay côtier hoe zay tsisy andro mankasitraka anao Zamabera Chris e na i Ntsay Christian ndre anao mivolagna tsy vitanao Bekogna anao aleo mivolagna anao zegny ataova zegny igny anao losa ha anao ty ma tsy aiky tsy tiagna antarimigna ke bekogna zegny ro efitra mbola affiché koa boka io sarindreo efitra mombamomba ro efitra ampodiko ndraiky ro efitra voalohany Johara Jobson, ambassadeur n'i Madagascar à Maroc. Faharoe, Roland Ravatomanga, cousin n'ingahy Ravatomanga, minisitry ny rano sy ny fahadiovana, nefa ny antsika tsisy rano, antsika madio karakory. Fahatelo, Justin Tokely, Président ny assemblée, ndre amin'ny assemblée ao fo misaobaoba tsy voalamigny, samba ça va tsy voalamigny, tsy saky ny volagniny raha tsy manjary fa maro olo marary tratra ao amty resaka fatsimainty ty, ny ananao ndeha hivolagna aminay ndeha hagnano président, fahaefatra farany za mabera Christ Christian, oh! Que des guignols, que des guignols volaniko aminareo, cinéma, normal manomboka izao raha misy ambarako anareo vahoaka, zanak'andreo olo ireo nitambatra. Zanak'androlo ireo anie zao mitambatra. Zegny avy ny zanaka ny Ntsay Christian Ankarabe magnano je suis, zegny avy ny zanaka ingahy Rajoelina magnano je suis, zegny avy ny olo rahalahy cousin mpiaraka amin-dry Ravatomanga Tainkilitry sy ny forongony magnano je suis parce que objectif-ndreo tsy miôva fa rythme-ndreo toujours le même, nino ry le raha? Etat centralisé, tsara zegny tadiavinay vahoaka, zahay mila etat fédéré fédéraly. Budget provinciaux zegny raha tadiavinay fa nareo nde ankadala zay n'importe quoi. Matoa vahoaka mangigny. Feon-dragnahary. Ary matoa sa aboabon-draha jiaby sa babobabon-draha jiaby lagigny jiaby ataonareo fa miboaka io, kiben-dragnahary. Fa zay kazakadalaigna. Zegny volaniko aminareo anie, magnano antsika vahoaka gôgo rô olo aby reto. Fa nefa ny rony kely antsy. Ro io moa ambaranareo razagnan'olo? Kely antsy ro io. Afficheko baka eo volaniko oh raha jiaby zegny. Rô efatra mirahalahy. Tsisy etat federal andeha ataondreo. Atsika vahoaka tsy magneky. Il faut mipetraka etat federal. Zegny mampilomay rô jiaby zao, mampangôrôhôro, mampihozongozogno amy lapa ao, fa vozoandreo le MRFM, tsy nampoizindreo loatra baka. Zahavandreo jeune, zahavandreo an, tsisy olo bado, zay tsisy dinôzôro. Abôkeo zay efa volagna rano voalohany zay tsy mila dinôzôro ny politiky ny Madagasikara. Za tsy agnambaranareo fa firy zao vahoaka ambadikinay e, zay tsy mizara vôla, zay tsy mizara kasikety, zay tsy mizara t-shirt na kivety na siô na harato na n'ino. Zay boka ataon'ny vaton-drava- vadin'i Ravatomanga zao aminay avaratra agny miaraka amin'ingahy Mari- Marisky ex gouverneur ny amy Diana mitety Diana jiaby igny ary mizara rato, mizara lamasiny e, zay tsy magnamia zegny, andesiny amy marigny ary taritiny amy mahitsy fo vahoaka point barre basta. Nino amizay le agnaran'ny antoko maha président i Marisika amintsika amy dianao AFF ny an'i Ravatomanga AFF io ny an'i Ravatomanga adversaire ny voangisay mandarine pamplemousse tsy haiko orange tsy haiko tingevy tgv zay. Mandinihantsika vahoaka, fotoagnantsika mifoha zao io. Za raha nahafinaritra za naharavoravo za. Isaorako ny namantsika amin'ny faritra atsimo agny, nikaiky za nagnambara zokibe merci aminao fa tonga saigny zay atsimo aty, merci aminareo jiaby amin'ny RMFM fa tonga saigny zahay atsimo aty na le olo nankahala ndraiky le olo nankato. Le base Toliara nitambatra zahay atsimo aty nambarandreo, izy ndraiky tsy heniky jiaby fa fa maro ny tonga saigny niaraka aminay le contre base Toliara zokilahy nambarandreo, zany ka indreo nambarandreo zay, omaly zegny avy zany omaly tsy nagnano live parce que maro Dossier navoriko ny omaly, iza ambarako anareo niany ty? Anareo koa maregny zoky be tsy nagnano live? Volagna ah misy dossier mafana andesin'ny zoky be bakagny, ah io sur misy andesiko. Izy andesiko io. Za boka tsy mivolagna koa tsy mahazo vrai le source. Fa zay tsy karaha le général bomba tsy hainao izy anglais pokopoko, tsy hainao izy généraux pokopoko, hum manjary mikapokapoky miwapawampy amizay izy amy micro. Zegny raha misy ry vahoaka. Miditra fidirana faharoa tsika. Ah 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 za magnambara anareo tsy le Trump raciste no tiako tsy tiako za tsy mijery zay raha ataon'i Trump fa raha tiako raha ataon'i Trump miaro le vahoaka madinika izy io io ah tiako tegna tiako raha ataon'i Trump ndre za koa ne nahazo autorisation nidriky tamy Trump tagny mbô essayeko fa za nambara Trump mindô aminay a Madagasikara agny zahava sur place fa grave ô, fa heureusement ty ny raha mandalo a Etazonia ry vahoaka. Atsika koa natadidy navy nisy moment taminay tany France teto, nisy problème be amin'ny ambassade Madagascar tany Paris, nampalahelo, atsika zaraiky ambassade tsy mahefa telephone, atsika zaraiky ambassade tsy nagnefa int- azala internet tsy voahefa ma- en France, ndre za retraite ty mbola mahavita magnefa internet naka tsary tapaka, ny telephone naka tsary tapaka, ambassade. Ta Paris nisy problème zegny. Ino raha misy a Etazonia amin'ny ambasadintsika zao io? La même rythme, même cadence. Nahazo convocation, ah tiako raha ataon'i Trump e. Ny convoquer-ny Ino ty Ny convoquer-n'ny administration-n'i Trump ambassadeur antsika. Tsy nasaky nandeha. Tsy nasaky nandeha. Voalohany amy raharahan'i Boeing ty, faharoeny raharahany fiaignan'ny ambasady a Etazonia. Ô zalahy, zany hafatry eky. A Etazonia, ambassade malgache tsy voaefa vola, tsy mangala karama, fahity, zegny raha misy amin'ny ambassadintsika Etazonia, ke an'olo mahazo karama ao chauffeur, chauffeur aza raiky fo mahazo karama, ndao anareo magnontany olo a Etazonia, masaky mifamatra eto ministre ny affaires étrangères raha zay koa tsisy. Zegny problème misy amin'ny ambassade Etazonia. Ny convoquer-n'i Trump, tsy Trump personnel fa ny convoquer-ny administration ny Trump, ry zalahy amin'ny ambassade Etazonia, ambassade malgache tsy nasaky ny pointy. Convocation io navy tô, rô koa tsisy mandeha bureau rô olo aby io ao e. Convocation io navy tao chauffeur io nahita convocation ty, nikaiky nagnambara rô jiaby tamin'ny ambassade tao hoe misy convocation ato, salut Ragnô, fa anareo convoqué amin'ny administration-n'i Trump. Tsy sakindreo mandeha. Karaha nataondreo ta Paris ozy aminareo. Nisy moment zay tany France teto, mijaly anao mandeha amin'ny ambassade. Kaiky nisy problème tamin'ny ambassade. Jusqu'à zao ne ambassade de Paris, ambassade ny Madagascar à Paris, tsendriky stable mbola toratoragna raha natao fo. Zegny raha misy any Etazonia tsika mikoragna zao amy resaka ambassadeur antsika agny, ambassade tsika agny, bo ino ty kabaro araiky? Comment ça se fait-il? Nanjary fahita ambassade, tsisy karama mpiasa, chauffeur volaniko aminareo, zay fo mahazo karama ao. Bravo! Atsika zo amizay tokony magnapetraka fagnontaniagna amin'ny egnintsika araikiaraiky hoe ce sont de vrais FBI marigny ma na avy ao sa FBI nitsopohin-dreo tary tamin'ny SDF tary nampagnanovagna lambany misaotra FBI igny moa tsy ataoko amin'ny egninakahy olo araiky zay andeha hagnano copie tsy zanako. Kelera koa zay avaratra agny hohain'izy hohain'ny zalahy raiky zay hoe nivolagna arô avaratra agny mbola kelera koa tegna kelera koa saro-bahidy mahamenatra vraiment mahamenatra. Manana droit mamaly anao madame Rasata, ministre ny asa ministre ny affaires étrangères. Asa sitriky kabaro eto fa zay magnaboaka fo. Aboakany. Renseignement io nazonay baka tagny. Baka tamin'ny ambassade Etazonia nazahoanay renseignement io, madame ministre Rasata, ministre affaires étrangères. Mampalahelo. Io ne nambaranay anareo teto, isan'andro antsika bongignin-dreo olo reto. Isan'andro antsika bongignin-dreo any Etats-Unis eky zalahy, mpiasan'ny ambassade tsy mahazo karama. Convoquer ny administration ny Trump tsy masaky présent koa fa tsy mahavita modia. Mialà Etazonia ndao mody. Oh samy mihina gaga zao miaraka amin'ny vahoaka zalahy. Baraka tadiavinareo aky anareo bakao mitsakaraka aia misy kitamba aia misy salaka mibongina karaha zay vahoaka nabonginareo. N'importe quoi. Mampalahelo toe-tsaigny, vraiment mampalahelo le toe-tsaigny. Tsy vitan'ny vahoaka fa alainareo baraka, firenena alainareo baraka, jusqu'amin'ny ambassade mbola bongininareo koa, oh! Jesus Marie Joseph bande de grace. Zegny anareo olo ampandroso firenena? Zegny anareo olo efatra notognoniko teto reto? Handeha gnino? Handeha hihina volam-bahoaka, handeha handrava tanim-bahoaka, handeha handravagna Madagasikara koa? Ndeha Ntsay Christian fo izy ministre nino? Ny miny volamena agnaty coffre nivadiky bolongam-by antsika zao bôka hitandregny izy zao bôka par interim ny ministre ny transport asa ino koa raha mbô hipoa koa mandra-pialany eo koa. Se volatilise. Tout seul. L'or se volatilise. Bah oui, c'est fait pour ça. Alors, c'est sur l'île de Madagascar. Alors, improbable. Hein. C'est vraiment improbable. Improbable. Non, Donc, écoutez bien, parce que ça, c'est drôle. À Madagascar, le coffre-fort officiel du gouvernement s'est vidé tout seul. Ou par l'opération du Saint-Esprit, bien évidemment, aussi incroyable que cela puisse paraître. Je cite, De l'or ainsi que des pierres précieuses qui pèsent 36 kilos ont été perdues dans le coffre de la direction générale des mines au sein du ministère, a déclaré Olivier Rakoto Malala, ministre des Mines et des Ressources stratégiques de Madagascar, qui recevait la presse à l'occasion de ses 100 premiers jours à la tête de ce département. Donc, Donc, le il vient mec, le d'arriver. ministre, le ministre qui explique à la presse, bah, finalement, on avait un coffre, mais il est vide. On ne sait pas comment, il s'est vidé Voilà. tout seul. Les Mais faits- J'adore la corruption C'est dans les improbable. pays du tiers-monde, c'est quand même Donc les, incroyable. les quoi. faits ont été constatés le 1er juin dernier lors de la passation de service entre le directeur généraux des mines. Donc lors de l'inventaire, des anomalies ont été constatées en Des présence, anomalies Oui. Des anomalies en présence d'huissiers. Ah, il y a même des huissiers. Huissiers de justice. Il y avait, est-ce qu'il y avait un sorcier qui a constaté que Non, l'or a non, disparu, mais s'est on a envolé avec limite. des ailes Parce qu'on a changé l'or par des objets métalliques de près de 20 kilos. Ah, Donc il c'est. y a eu quand même c'est- embrouille. Tu sais, c'est de la, Magie. tu sais, c'est la poudre là, tu sais qu'on De perlimpinpin, qu'on- tu veux de dire la poudre de perlimpinpin, tu vois. Donc voilà. Dormez, braves gens, dormez. Alors est-ce que l'or serait envolé vers Moscou par hasard Hein, Est-ce que ça serait une affaire des Russes, cette histoire Non, mais c'est incroyable. Attends, le coffre officiel du ministère des Transports, c'est ça ou non Des Non, mines, des Des mines, mines. des mines. Et Ah, des oui. généraux, ouais, des biens, et du bien public. Et du bien public. Ouais, Bah là, c'est du bien privé plutôt, hein, c'est ouais, c'est clair. ouais, ouais, Non, incroyable. mais j'adore ça. Il y a qu'en Mine, Afrique que tu vois des trucs comme ça. Excusez-moi, je me suis trompé. Mines et ressources stratégiques Ah, mines et ressources stratégiques. de voilà. Madagascar. Bah, on salue le président de Madagascar. Stratégique. Il faut la jouer fine là. Oui, oui, non, mais il a des ministres qui sont étonnants. Non, mais c'est les coffres qui se vident tout seuls. Elle est pas mal. Elle est pas mal. Aminakahy boka izy tsy premier ministre, aminakahy izy boost-roa, tsy teo ministère ny mine izy natao teo, zao io tsy eo ministre ny transport izy, aminakahy zegny boost-roa, miala jigny aminao aza mabe raha krisy e, tsy premier ministre anao fa ataondry zalahy boost-roa, fôtony fa tsisy olo boka andeha hipetraka hiaraka aminareo, fa tsisy olo andeha hiasa hiaraka aminareo. Za koa tamin'ny place-nao Rajoelina tokony napetraka anao teo raha olo diny. Ia, apitraha ministre ny transport raha olo diny. Abôkô Jean Aimé Rapitirahoaka nataonao député, nadosonao izy président fokontany. Zegny raha misy. Mampalahelo zalahy e. Mampalahelo. Ke amin'ny fotoagna antsika mikoragna zao, rô amin'ny club 48, karaha rô amin'ny assemblée ndraiky amin'ny sénat, miady an-tragno, miady an-tragno, miady an-tragno. Za nizaha fandaharagna ny Kolo TV, ankitsim-po, tsy haiko ankitsim-po, rô olo reto ko nanjary foire, zegny avy amin'ny télévision ao foire. Na avy teo araiky Lemien, tsy haiko Lumen, tsy haiko Lumière, tsy haiko Général nino, zinzin. Na avy koa araiky igny Sabeko, tsy haiko Sobeko, tsy haiko ata agnarana tsy haiko, baka sud igny, tamin'ny ankitsim-pono. Indiscutable. Raha fa mila mivolagna fo fa akory atao drakatra agnaty vilagny fa mikarokaroka ao rô jiaby. Ory zany. Anao zao papa ataoko dada boka anao, dada zay boka amindreo tsy mikoafy agny olo dindery gogo, ataoko dada anao. Depit- ino senateur baka sud igny. Sakinao zao mivolagna fa Misy fampandrosoagna, misy raha manjary à sud. Nefa ny président-nao teto fakomaly nalefako feonany hoe tsy za mihitsy no hagneky hanao sonia hanangagna raha hamono vahoaka. Ke zao basy nagnano signé, mi-insiste, mi-forcer base Toliara. Tsy président-nareo. Oh! Monsieur sénateur ny sud e! Vavan'ny président nao teto zegny fakomoaly nalefako teto raha zegny. Koa tianao ameza code-nao alefako aminao feon'ny président nao mivolagna zegny. Vidéo zegny en plus. Anagnako vidéo. Fa naboakanay tamin'ny RMFM tato anie vidéo nany igny. Tsy za zao mihitsy no hanaiky anao sonia hagnapotika hamono faritry misy vahoaka. Azovy nagnano io? Azovy zao io magnaratsy manjary avy Sakatia. Atsika boko avy Sakatia fa nazahoagna vaovao bakao. Rô nanjary foire volaniko aminareo, zinzin, zegny avy amy télévision zinzin. Rô io ne teteky tsy azo andeha amy télévision, mizava anareo edy e, teteky rô io tsy azo andeha amy télévision mbô avy raha zegny, tellement rô fa midelira, fa misapy. Hozy izy ny tanora. Réseau fa mi-bug, fa mi-blablablablabla n'importe quoi. Mampalahelo. Fa eran'izao tontolo izao anie tsika, za fa nivolagna teto, nabongignin-dreo olo ty dans le monde entier sur huit coins du monde atsika. Voilà izy akeo izy ny tsy mikoasy. Bravo! Bravo! Ha! Atahorana apetraka samboady ary amegna interdiction fa zigny koa nareo tsisy interdiction nety parce que nareo fa vozoagna zegny zalah. Aza atao fotaka fangalagna fotaka magnena koa hoe aa misy sadika eto, aa misy sport entreprise amintsika Majunga eto ke tsy azo atao, oh! Zay mandeha hagnano samboadinay eo amy stade ary. Sa zay ndeha hagnano samboadinay eo amy CCI ary ke hanakagna sadika mivory ndraiky ry entreprise magnano sport. Izy koa ny mety ataonay agnaty lakoronay ao samboadinay io e. Zay tsy mitatriky vahoaka, vahoaka avy avy madiodio amy sitrapo fa nareo mavozo zegny fa miboaka baka favozoandreo. Zay MRFM vozoanareo zala anareo farany gogo e, zay tsisy basy, zay tsisy rebelle, zay tsy mila milice, zay tsy mila sniper, zay he avozoanareo. Moi hely raha vozoagna anareo e. Tegna hely raha vozoagna. Ninay tsotra fo, zahay navy eto agnapetraka etat federal mba hisian'ny budget provinciaux, point barre, fa zay impaka tôfoko. Etat centralisé nareo ty fa tsisy fiatraikany aminay agny, velon-tegna ataonareo aminany io fa tsy velom-bahoaka, amaragnako izy ambario be, antsika tsy mikoragna sorogno, hafa mihitsy tsisy ifandraisan'ny sorogno koragnantsika niany. Za ndraiky maro raha tsara reko amy sorogno ao, felicitation ho anareo nikarakara izy nagnano izy, fa za ndraiky maromaro ny raha tsara reko ny raha ratsy regny koa fa za tsendriky hikoragna tsendriky, za miambigny sorogno vita, eo za magnano statistique hoe karakory ma izy tô. Amin'ny fotoagna io za magnambara ty raha tsara regniko tô e, ty raha ratsy regniko tô, akory safidinareo mbahoaka, alifasa vote aboakantsika hoe firy pour cent zegny ny raha nanjary, firy pour cent ny tsy nanjary, ambelantsika koa igny sorogno. Zay teto natetiky nivolagna. Zay infla zay mpagnano live, lanceur d'alar- alerte, ty OMC ny Ambariobe ty no koragnesinay teto matetiky, indrindra reto trois mousquetaires reto, Porthos, Aramis. Amstos. Rô telo io volaniko aminarô, tegna ny karamegny ary voakarama agnapotiky. Fiaignam-bahoaka ny Ambario be. Hagnapotiky Ambario be. Mamalia droit de réponse azonareo atao. Zay anie koa raha tsara zay tsy mivolagna anareo fa koa raha tsy manjary anareo tsy maintsy hohanina e, jusque amy taolagna anareo. Ndray io tsisy amezan'ny amboa foiky taolagna anareo fa ho tena e. Ino raha misy? Député-n'i Ambario be, maire-n'i Ambario be, préfet-n'i Ambario be, Somarô zama, ya Somarô azafady. Hmm? Za tsy koragna Somarô, ampodiko député-n'i Ambario be, maire-n'i Ambario be. Préfet n'Ambario be, olona motiky ary mbola mamotiky ary hamono objectif ndreo Ambario be. Ambarako anareo raha misy. Atsika koa nizaha ouverture ny d'après olona nagnambara za, za boka tsy mizaha, raha koa fa nisy député, maire, Préfet amin'ny Ambario be ao, aminakahy rô io tsy mi-existe, aminakahy zazako be rô io tsy mi-existe aminakahy, aliko andrefa rô io aminakahy. Fa olo fo mitantara magnambara za raha misy, ary misy ny mandefa sary mandefa video. Koa azontsika onogno video nalefa taminakahy ndraiky sary ndray za nagnano publication raha zegny tô noho ny sary io navy taminakahy hoe Le patron, chef be ndreo raiky voa casquette mena igny, heureusement boka za tsisy casquette mena, bôkeo casquette-nay tsisy andra nomirana, izy ndray PDG fa casquette-nakahy tsy novangaiko bazary, grand magasin echantillon io, ty mbesa bôko anareo, izy io. Ko olo mahay io, io tsy vita chine io, ko olo mahay io mahay mariky ty, azovy Hamilton, izy ndray PDG raha ataoko agnabolohana bebe ninany koa. Fa za tsy mitomagny PDG. Koa casquette vahatra raiky anagnako, toute qualité toute catégorie, arakaraka lamba sikiniko za misikigny casquette, zegny ataon'ny zokibe misikigny, ke le zalahy tamy sary nalefa taminakahy ndraiky video nalefa aminakahy, le zalahy voa casquette mena le PDG ndrô, le tompoendreo lolohavindreo tampon-doha na mangery na mamana tampon-dohandreo aleo fo avy agny fotony agny PDG bande d'abruti nareo zay boka mahafoagna tsisy jery anareo ny raha misy zalahy igny hitantsika izy mipetraka reo jiaby mipetraka karaha ko voan'ny bariky fa le zalahy ty casquette mena izy mipetraka Chiffre 4, magnambany hoe vous etes en bas de mes chaussures, anareo mbanin'ny kiraronakahy matoa vitinazy nampanongena agnabonabonareo, tsy fisian'ny jerinareo. Non zandry, reo mampitokiky za parce que reo tsisy jery loatra. L'escalier volagniny Wawa, ino ma l'escalier? Anao mandeha la marche. Aminakahy reo nataon'i Ravatomanga la marche, diavy diavy nanongany. Dikan'izay nareo fa morambitina any. Olo mipetraka hiaraka aminakahy ke hagnano chiffre quatre vitina any agnabo. Aiza saheko edy, volaniko aminany oh tu dégage, sors de chez moi. Tsy aminakahy anao mampipetraka vitinao agnabo chiffre quatre. Ho hain'ny Azovy zoky lahy ray aman-dreny tamin'ny ankitsipo igny Jean Jacques. Za tsy maramilanao ke bekonao. Donc za tsy olo bekonao ifenao vola ke ndeha agnanaovanao chiffre quatre, besta antsôrôko anao. Anao zovy? Nino amizay raha misy atsika mikoragna zo io. Mafana toe-draharaha Ambario be. Roger boka nagnano vantara nirehareha hoe reto OMC telo lahy ireto député maire préfet n'Ambario be ty fa hoe ah nazonay sorogno. On s'en fout. Sorogno nazonareo fa wawa tsy azonareo. Tsendriky anareo ino ambadikiny. Ny handroboka raha tsara aminay Ambarobe zegny calcul-nareo fa tsy hagnano raha tsara aminay. Anareo koa tia zay vahoaka tsy tokony idiranareo io, io ne tsy raha-panjakagna. Ndao miditra amy donia ary volaniko aminareo sanandra, anareo koa lehilahy zalahy. Ndao miditra amy donia ary, koa sakinareo miditra amy vitsenjo ary ndao miditra ary, izy boka président donia. Fa tsy zakany mana- manafo hely, wawa nde agnanaovanareo raha karaha regny, za place-nareo za megnatra, surtout député anao olo tombo tajamanjary, wawa olo tombo be karaha anao teo, andeha ataonao toe-tsaigny karaha io. Andeha ataonareo tany fagnoregnana angady zay. Fôtony tany malemy mbô avy tany mahery, mbô tsakarenareo hoe aizy io ma maogmanta io mahery kaiky misy katakata malemy amin'ny andro anio anao lanin'ny fanihy, anao zao mbola tsy lany panihy, ino raha misy? Afakomaly tsy koa tsy dimy afakomaly, hum vaky convocation reo jiaby ny kain'ingahy Ravatomanga. Bon, exécution, action réaction, za mila sakatia, hay Ravatomanga tengilitro ô, io ma tanin'ny babanao sa io tanin'ny reninao sa tanin-drazananao io? Za hivolagna anao niany Ravatomanga, anao magnano anao rôle za mampizaha anao fa za rôle amy tanànanakahy, io ma tanin'ny babanao sa tanin'ny reninao sa tanin'ny razagnanao sa misy razagnanao milevigna sakatia Ravatomanga? Ke hoe ary execution sa mila sakatia azo d'ici fin du mois, dadilanao Cahors ampasagna ay mitsanga fa taninay tsy amianay na vonenao zay vahoakan'i Sakatia alifasa ribelnao fa feno anie ribelnao aminay Ambariobe fa feno milisinao anie aminay Ambariobe alifasa Sakatia fa fampitana antsika mitosia vahoakan'i Sakatia anao fa za zoky be mampizana anao Ravatomanga e ndraiky ty anao Ravato rouge menacé vahoakanay Menace peuple anie fa za zoky be menace anao. Anao Ravatomanga e PDG cette fois ci anao PD. Aza menomenasegna vahoakan'i Tsakatia. Aza tositosegna taninay Sakatia fa io tsy ny babanareo wala tsy ny reninareo wala tsy ny lovainareo tamy razambenareo. Misy razagna anay milevigna ao, misy taolan-drazagna anay milevigna ao. Anao koa rôle, anao matanjaka, aminao miseho anao fa matanjaka PDG rôle ty, ndao ravagna amy tanindrazagna anao navian'ny babanao ndraiky reninao agny. Zay tsy faly amizay mamalia koa karaha nataony député nikoragna tamy kabarinazy taia, tamy sorogno nalefan'olo taminakahy, mbia ma député tsika tsy fa mbô hisy Volaniko, misy andro moa député tsika ho hisy jery. Anareo zao matoky volaniko tamizegny, olo nandefa sary ndraiky vidéo taminakahy, misy andra ny député tsika ambario be ho hisy jery. Tsy izy tsy nisy jery rango zay, tsisy andrany koa izy misy jery. Ndre izy koa izy nisy jery izy tokony vola amy raha ataony ambario be. Fa noho ny tsy fisian'ny jery edy izy tsy vola amy raha ataony ambario be. Baikon-dRavatomanga rô atsika mikoragna zao hoe exécution mila azontsika saka teo io Ravatomanga tamindreo nilingilingy rô jiaby nangorohoro parce que voan'ny pression préfet maire député OMC voan'ny pression hoe mila mangala sakaty en force dadilahy anao andolo agny atsangana en force. Lehilahy anao ko mahasaka aty am force nao io. Anao vraiment Ravatomanga anao tsy misaigny. Miala tsigny aminao ray aman-dreny fa zany ihany magnasa anao eky. Tsisy jery aminao ONU. Nitsangany ny volony namory olo tary UNESCO il y a quelques jours, quelques semaines, quelques mois. Niany anao andeha hagnano force. Ampidira force nao. Mitosia vahoaka ary anao. Atsika volaniko vahoaka an'Ambariobe. Atsika vahoaka an'Sakatia. Maty atsika maty ho an'ny tanindrazana. Mitsangàna, mitambara. Karaha nataondreo Toliara nikaiky zany omaly hariva, nivolagna fa fa tonga saigny zao 90 pourcent population ny Toliara contre base Toliara. Atsika mila mitsangana koa ataontsika 100 pourcent koa atsika contre fangalandreo Sakatia. Eto atsika fa mpizaha. Eto atsika fa mpizaha va Ravatomanga eh, anao Ravatomanga. Za mampizaha anao, hiadagnanao Nosy Be sa tsy hiadagnanao? Anao anie tsy ho mandrakizay e. Za tsy karaha anao isaka seconde mandeha Nosy Maurice mitaha. Za zao mihina retraite-nakahy za magnano tour de ma- tour d'Europe, bla bla, fa za tsy karaha anao. Za mitodika aminareo telo lahy, les trois mousquetaires reto, an- ino ma tsy mampody anareo an-tany navianareo agny? Miamby doeky ataon'ny vahoaka aminareo, miamby ny fitsaram-bahoaka avy aminareo, ho avy aminareo ndraiky raha io e. Anareo zay boka tirem-boetsy, tiren'ny vahoaka anareo parce que vahoaka mangigny mizaha anareo k'anglais. Riakin'i Ravatomanga amin'ny execution nazy koa anareo bakato, rodogno tsy fisian'ny jerinareo. Olombelogno karaha anareo ndeha ataonareo raha karaha io zalahy ah! Andinihana, anareo mihevitra Ravatomanga ndeha agnamia anareo fanagnana anany izy koa izy rebaka, izy manambady manan-janaka, anareo mihevitry izy koa hilefa vaky la guerre à Madagascar, Ravatomanga hitondra anareo telo hilefa, tembodinareo mbo maiky io, mbo mifitra eo kakazo, ndre nareo tsy hain-dRavatomanga foiky koa izy hilefa. Olo mandinika aty fa tsy ary zalahy, olo tsy mandinika ny fitombenagna, anareo ma cinq ans, andre nareo koa nahatratra cinq ans eo zagnaharinareo be, cinq ans anie contrat nareo eo, ino amizay raha misy, mangidy mangorohoro député, mavozo ma- mangorohoro, Andeha hagnano execution ny Ravatomanga ny vahoaka any Sakatia, tsy marigny zegny. Midira en force? Zay mihitsy akory, ambelanay nareo miditra en force, fa nareo koa tafiditra en force. Avy amizay zay baka ato koa ndraiky force ne, eto amizay tsika fampitana. Zay ne managna razagna, karaha ataonareo managna razagna. Nareo mivolagna razagna anay mangigny, razagna anareo mizaha, ataovy aminay ambario be raha ataonareo io fa razagna ho avy, fa ny dikidikavinareo boka razagna jiaby io, avianareo mandikandika mabo jiaby io, normal vahoaka, normal ampanjaka be, ampanjaka isa manjary mamp- mampiseky olo amin'ny andra gegy, rano gegy andeha ampisegna olo, oh! Andeha eo manao ty mpanjaka. Ampandikavin'olo fady ke mandika fady. Gegy rano amizay mampiseky olo ambavinanty. Oh purée, la tsary nahita. Mampalahelo eh. Tegna mampalahelo le toetsaigny. Ny manjary ataonareo ataova. Fa le vahoaka tsy magnino anareo k'aza toucher, io lovandreo tam babandreo dadilahindreo, io fanagnana nambelan'i dadinay dadilahinay, fa nareo am tany misy anareo agny ndao alafosa, ndao ravagna. Zegny raha misy ambario be zao io. Za anao tsy haiko anao na nianatra jusqu'à classe de firy ingahy Ravatomanga tenkilotro fa za koa place-nao raha koa fa nitsanganana ONU nagnanaovana ONU ndraiky UNESCO taratasy hoe île protégée zegny. Sasamy ranomasy vodinao. Aminay ao misy ranomasy. Mavoa anao tsara, tsy mavoa anao mpanongaha caleçon zalahy. Aminay Ambariho be boka tsisy ranomasy, tsisy rano. Ke raha nasanay vody ary ranomasy gratuit. Zay tsy takian'ny jirama vola, zay tsy takian'ny fanjakagna vola. Ranomasy aminay ao gratuit. Sasamy ranomasy vodinao, anao miala tay anao. La route indesa. Fa aza aza robaty. Raha tsy azonareo jery bôka anareo magnano zay donto hoe ha ankatsara hanangana l'hôtel maventy zay tsy misary l'hôtel fa zay misary loziny. Zay vahoakan'i Sakatia koa olo ratsy jery, tia nagnano tetikala, tia nagnano charbon fa ela Sakatia io nanjary tany maiky fa matoa nareo niany natody zo tsara. Matoa nareo niany matoa zo misy ino ahitry mahitso fahaizanay tompo tanàna toy ny kolokolo ny karakara zay tokony tsisy fanjakagna anza zay ndraiky l'hôpital e zay vahoaka nanangagna l'hôpitalinay zay vahoaka nanangagna l'école-nay zay vahoaka magnefa mpampianatra anay zay vahoaka magnefa dokotera magnefa ody amilomanay tegna Ke niany anareo ndilingilingy andeha aminay ary Magnontany basy amin'ny anglais zalahy nareo fa haiko aminareo sasa amy ranomasy gratuit vodinareo mialà ao nareo. Amaragnako izy farany Alia body za zalahy mampalahelo za anao frère. Tegna anao le araiky bado tsy nandeha lekôly marigny, nde ndre za tsy matoky anao nandeha kiôny, tsy haiko na hainao dikany kiôny na tsy hainao, anao tsy nandeha kiôny, anao koa nandeha kiôny anao navozon-dragnahary Ali Abodo, soit disant anao mitondra agnarana islam Ali Abodo, koa hainao dikan'le Ali ndraiky Abodo, anao tsy nagnano toe-tsaigna anao fa heureusement tsy hainao, ino raha nisy zao io. Nivory zegny koa reto nandeha nanangana comité de recette de dépense. Ah! Alia Bodo, aboatseniko vola 5000 euros namezagna anao ta la Réunion andeha agnampiagna mpiasan'ny la mairie, nandeha nivanganao 100 euros ny ronono nizarainao tamin'ny mpiasa 127 amin'ny la mairie. Aboaha ambiny. fa tsy ataonao am-paosy karaha nataonao nitondra mayonnaise ndraiky matériel ny foot amiagna section Anosibe be nataonao propagande malalà megnatra zalahy ary nanangana comité de recette de dépense pour la commune du Ambariobe moi Sarotro megnatra e! Sarotro megnatra, ndre vola miditra amy la mairie fo tsy hita tanimboany, tsy hay ino raha nataonareo, ny ananareo ndeha hanangana comité de recette de dépense commune d'urbaine Ambariobe. Bande d'abrutis. Za volaniko aminareo, za tsy resinareo koa mbola Ambaribe. Tanàna nakana be za io. Miaro vahoakan'Ambaribe za ary mitsanga. Koa raha tsara, za tsy ary regninareo nivolagna, wala za tsy ary naregninareo ni-critique. Fa raha koa tsy manjary, mi-toucher peuple ny Ambaribe, anareo ho an'ny zokibe, anareo ho an'ny zokibe. Mba mahaiza megnatra, andeha hangalatra koa nareo zao nagnano comite de recette de dépense commune urbaine Ambaribe. Anareo vangoen'ny execution pression Ravatomanga Sakatia tsy azo jusqu'à ta Genève Droit de l'homme à Genève mitsanga miaro vahoakan'i Sakata, anareo mila agnano force, anareo tsisy jery ozy aminareo, be efa foagna Antsirabiky migiko. Ataovy aminay Sakatia fa za eto, za zoky be koa mbo eto, za tsy heniky nagnasa anareo fa mivolagna ratsy anareo ndraiky ataoko parce que nareo tsisy jery be. Be nareo io, olo koa fa fotsy fagneva zegny, tokony mandiniky za fotsy fagneva, hitanareo za miaro vahoaka fôtony za mandiniky, za tsy mihina akato wala za tsy mihina ahitry koa tsy feliky, fa za tsy manga- magnano karaha agnomby ke mihina ahitry voky mipetraka an-tany araiky mandiniky fa za mandiniky amy jerinakahy parce que za miaigny ndraiky vahoaka, peuple. Oh, andeha hagnano l'hôpitaly manara-penitra. Za teto fa navy nitantara. Ampodiko antsipiriany hely hoe. Io l'hôpitaly Nilafy io. Nalain'i Ravatomanga zo fa tsy nan'i Ravatomanga. Nalainy zo. Parce que nampidi-bola, tsara fitantagnana. Antsika mivolagna zao l'hôpital Nilafy karaha l'hôpitalim-panjakagna jiaby. Tsisy raha pare. Olo nanangana zo ne volaniko aminareo teto, professeur nitaza tamin'ny accident naka. Telo rô. Araiky amindreo telo reo professeur nitaza tamin'ny accident naka, nampitsangana za na olombelogno zany ihany, mbola isaorako izy isan'andro. Za tsisy volamena bolongany namiako izy, za tsisy hoe tera rara namiako izy, remerciement tout simplement namiako izy, izy ravoravo. Za hitanareo nitsangana, reo professeur io nanangana ary nagnapetraka io hôpital polyclinique n'Ilafy io, za tsy hanonona agnarana anazy eto. Ravatomanga volaniko aminareo magnano ankodavitry mahevoko tsy mitady, tsy mahevoko mitady, za vao boaka ankodavitry amintsika Ambarobe io feno ankodavitry, karaha igny ataon'i Ravatomanga, tsy mahevoko mitady mandrava fo, ino amizay izy magnano karaha koriky, egny lingilingy igny, zay ny tany raha misy tsaratsara izy fa heureusement izy tsy haiko tsy ampirango tsendriky ampirango koa izy kotokony mandava kotokony karakôry asan'ny kotokony farany ry peuple malgache tongava saigny mifohaza c'est le moment fa raha ataondreo olo reto fa trop trop vraiment trop tany koa fa nampidirina rubel milisy sniper avolagna io tsisy andrano koa tany milamina ah zegny ambarako mbo hitanareo raha zegny tsisy koa andrano Madagasikara milamina jirama any Ambaribe maragnako izy he ô amin'ny Ambaribe ao misy raha mahagaga jirama aminay ao misy olo Isaka grande vacance izy mipetraka amin'ny tragnonany, io karaha andafy aty misy olo managna hoe deuxième maison, isaka vacance reo mandeha amy deuxième maison ndreo, ke olo reto reo mipetraka andafy, donc période jiaby igny reo tsy ao, ohatrino facture anavy? Vingt millions, oh! 20 millions facture ny jirama an-tragnon'olo tsisy mipetraka. Olo io nitretremine nandefa dossier zany agnambara olo io, aleva sary compteur, aleva sary compteur, même misy numéro ny compteur tsy magnino, aleva sary alefaso aminakahy, olo tsy mipetraka an-tragnonany. Fa isaka taogno fo izy avy eo magnano vacance pour un mois, andeha angalanareo 20 millions na facture, vous êtes dingue! Jirama any Ambaribe magnano raha zegny. Ministre énergie, za fa ela nagnambaranao amin'ny Ambaribe ao, tsy vitan'ny vahoaka magnefa jirama farany lafo à Madagascar, Mbola atao arabika mitroatro 20 millions. Koa raha zegny koragnesiko eto, regninareo amy jirama ao, tokotokony hainareo hoe aia raha zegny Ambaribe ao, ao raha zegny, raha aminareo koa, ndao sambôra koa olo io, eo eky anareo azony mahamay fa olo io tsy olo sambosamboriny karaha io, ino raha misy? Reo tsy magna- reo tsy mandalo magnano relevé, reo tsy mandalo hoe karakôry ma olo ty ato, non relevé tamin'ny andron'i Napoléon igny igny ampitombosindreo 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 ary facture à 20 millions, vous êtes malade, zany ndregny efa ndre ministère araiky tsary nagnefa 20 millions na facture. Bande d'abrutis. Ndray ministère araiky tsary nagnefa zegny, ndray io Ambotsirohatra io tsary nagnefa facture ny 20 millions zegny. Vous êtes con et abruti. Jirama volaniko zegny. Za jiaby zegny misy amin'ny Ambaribe ok? Amaragnako izy, isaorako anareo jiaby nagnaraka nitandregny teto fa anareo volagno k'aza gaga, ah zokibe ma nagnino tsy nagnano lay, za mitsakaraka dossier, za mitandregny, za mizaha, za mitsakaraka, za tsy solombavambahoaka du salon karaha ry sasany. Fa za misolombavam-bahoaka ampijaliagna atao l'escalier tsy marigna am zokibe. Magnano veloma antsika jiaby am magnaraka koa.